fa ho an'Andriamatoa herina somary maka kosa indray dia nanao tatotra ny diany nandritra ny fandehanany niatrika nitsanona valambesoarivo tany maroka farany teo izy rehefa tafaverina teto an-tanindrazana nisy niresadresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety ny ara-pitolakandro teo teny amin'ny seranam-piaramanidiny vato bedabelo ny zavatra hita tany ary nafinatra sotra ny président Mado le nanasa karakara tany misy ny olona hoe olona anatin'ny eritrereto no président fédération anisany ao anatiny tena misy aminazy zany fa mila ezaka be da be io zany mila ezaka be da be amin'ny baolina kitra ta Madagasikara fampiresaka koa moa tamin'ny tantana fédération amin'izao tany sy baolina kitra tsy vita ary ilaina reo olona reo amin'ny fanohizana fiaraha-miasa raha ohatra hoe eritreritry ny lasaka président fédération zany momba ny fifidianana indray hoe manaona fifidianana dia nangataka le FIFA hoe misy ary ohatra izany mino fa tsisy zavatra iova be da be eo e satria misy zavatra mifehany football peny fotsiny ny arahana dia tsy maintsy isy fifidianana traike efa hita tao anatin'ny zany hoe fédération marokana zany inona ny tena hoe zavatra misongadina mety hoentinao anatin'ny hoe programme anasanao anatin'ny filatsahana filohan'ny fédération nenahy moa le programme anasa efa hitanareo dia efa manao e terrain synthétique ery Madagasikara io anao any Tamatavy Toliara Mazangazy ao dia rehefa tonga amin'ny toerana feno atao an'io ny 22 région satria io ihany ny base ny baolina kitra foot assiette io dia aveo moa le faritany tsy mbola manana reno ny zany fa ny anazy zany tena fanaovokana io miara-miasa amin'ny mpandrarahany amin'le toerana any amin'le faritra ohatran'izany zao Tamatavy Mazanga Toliara ohatran'izany dia ohatr'izay foana hoe fiaraha-miasa ny rehetrarehetra ny baolina kitra miankina amin'ny fotodrafitrasako io dia ny zavatra efa vitany teo aloha zany raha tonga amin'le toerana matsaraina fa namamerina eto fisorana ny président Mady tamin'ny fandraisana sy ny fikarakarana tany fa nafinaritra le izy dia sotra azy koa nandray fampiresaka fampididika tamiko tany ahitako an'le hoe ohatrany ahoana dia araka ny teneniko teo anisan'le olona mety amin'ny raha zany ho lasa filohan'ny fédération